Ny Raozery dia fombam-pivavahana iray hibanjinana ireo misterin'ny fiainan'i Jesoa miaraka amin'i Masina Maria. Nofintinin'ny Fiangonana ao anaty mistery efatra lehibe izany, ka isaky ny mistery dia misy fizarana dimy. Ireo fizarana ireo indrindra no hodinihana rehefa manonona ny vavaka. Andeha ary isika hiaraka hitombin-tsaina hanao ny Rozery ka hibanjina ny mistery mahafaly. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Saim-boly ny Apostoly. Izaho mino an'Andriamanitra, Ray mahefa ny zavatra rehetra, nahary ny lanitra sy ny tany. Izaho mino an'i Jesoa Kristy, Zanany tokana Tompontsika, noforonin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, nijaly faha Pontsy Pilaty, nofantsihina tamin'ny hazo fijaliana, maty dia nalevina, nidina tany ambanin'ny tany, nitsanga-ko velona tamin'ny andro fahatelo, niakatra any an-danitra, Mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray mahefa ny zavatra rehetra. Avy any Izy mbola ho avy, hitsara ny velona sy ny maty. Izaho mino ny Fanahy Masina, ny Eglizy Masina Katolika, ny fiombonan'ny olo-masina, ny fanalana ny ota, ny hitsanganan'ny vatantsika ho velona, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mahafaly voalohany ny Arkanjely Gabriely miarahaba an'i Maria. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana voalohany ity mba ho fibanjinana ny mistery mahafaly voalohany dia ny Arkanjely Gabriely miarahaba an'i Maria. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, Ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mahafaly faharoa, i Masina Maria mamangy an'i Masimbavy Elizabeta. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana faharoa ity mba ho fibanjinana ny mistery mahafaly faharoa dia i Masina Maria mamangy an'i Masimbavy Elizabeta. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mahafaly fahatelo, i Jesoa Kristy teraka anaty tranon'omby. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana fahatelo ity mba ho fibanjinana ny mistery mahafaly fahatelo dia i Jesoa Kristy teraka anaty tranon'omby. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mahafaly fahaefatra, i Jesoa Kristy atolotr'i Masina Maria sy Masindahy Josefa ao anatin'ny tempolin'Andriamanitra. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana fahaefatra ity mba ho fibanjinana ny mistery mahafaly fahaefatra, dia i Jesoa Kristy atolotr'i Masina Maria sy Masindahy Josefa ao anatin'ny tempolin'Andriamanitra. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay, miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay, ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, Tahaka ny hamelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mahafaly fahadimy, i Jesoa Kristy very hateloana ka hitan'i Masina Maria sy Masindahy Josefa tao anatin'ny tempolin'Andriamanitra. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana fahadimy ity mba ho fibanjinana ny mistery mahafaly fahadimy dia i Jesoa Kristy very hateloana ka hitan'i Masina Maria sy Masindahy Josefa tao anatin'ny tempolin'Andriamanitra. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay, miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay, ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, Tahaka ny hamelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Eto am-pamaranana ity mistery mahafaly ity dia iarahantsika manao ny hira ho fanajana an'i Masina Maria eo anilanao ry Reny malala. sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia misaotra anao niara-niombom-bavaka. Ny fahasoavan'ny Tompo anie homba anao mandrakariva.